Ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Tovojay, ny lohateniny Teny Mamy, tonalité G majeur, G, A, B, C, D, E, F dièse, G. Accord voalohany C majeur 7. C G B ok atao amin'ny tanana gauche E G B ny tanana droite dia ny fitendrena anazy E F dièse dia rehefa eo rehefa G fa rehefa mitendry an'io G io atao amin'ny tanana gauche C ny tendrena miaraka dia rehefa eo tanana gauche mandeha G B Zany e Zay Dia rehefa avy eo faranana B ato Dia rehefa avy eo ny accord manaraka D sy A D majeur ity Dia rehefa avy eo ampiana an'ilay F dièse iny Dia D ok Ok. Dia rehefa avy eo, rehefa tapitra izay ny accord manaraka, C add 9, C D E. Dia ampiana an'ilay G rehefa avy eo. Ok, izany hoe C add 9, C D E G. Dia rehefa avy eo G add 9 miaraka amina basse-na B. Ohatran'izao zao ny G add 9, G A B D, ok? Ary ty A ty mahatonga anazy hoe add 9, raha esoriko zao dia G majeur fotsiny. Dia basse-na B. Zay ny ampahany voalohan'ilay intro. Dia rehefa tapitra izay an, mankany amin'ny ampahany faharoa izy. Dia ny ampahany faharoa B bémol majeur. Dia ohatran'izao ny ataony. Ok. Iny a, B, C, dia rehefa tonga eto amin'ny D ianao manao arpeggio an'ny B bémol majeur. Ok. B bémol, F, B bémol. Ok. Dia tendrena indray ilay B iny a, dia maka ato amin'ny E mineur 7. Iny an, rehefa mitendry an'ilay C zany ianao dia A, E, G ny tendrenao amin'ny tanana gauche. Dia rehefa eo C dia G majeur. Ok? G, D, G, B, D. Zay. Dia rehefa eo misy mélodie kely. Iny a, D, G, A, B, C. Dia ny accord manaraka E bémol majeur 7. E bémol, G, B bémol, D. Ty D ty mahatonga anazy majeur 7. Ok. Indrindra mandeha. Dia rehefa avy eo D7 sus 4. D G A C. Ty C ty mahatonga anazy hoe 7, ty G ty mahatonga anazy sus. Dia ampiana D, dia rehefa eo miverina G majeur. Ok. Dia miverina indray ilay mélodie teo iny fa miova le misy note iray miova. Izany hoe D, G, A, dia tsy mankany amin'ny B fa B bémol, dia C. Ok. Dia E bémol majeur 7 indray. Fa asiana arpeggio, E bémol, B bémol, E bémol. Dia tendrena indray ilay D iny. Dia miverina amin'ilay D7 sus 4 fa atao asiana arpeggio indray ny basse. Ok, D, A, D. Dia G, A, C ny ato tanana droite. Dia ampiana D. Dia miverina G majeur indray. Ok. Dia mandeha indray iny, miverina indray ilay mélodie iny. Ok, aza adino fa B bémol. Dia eto, tendrena indray mandeha, haingana be. E bémol majeur 7. Dia rehefa avy eo, D7 sus 4. Na tsy asiana an'le D ty raha tsy tianao. Dia tsy mitendry G majeur intsony ianao fa mélodie izay no tendrenao aloha mankany amin'ny tonony. Dia ohatran'izao ilay mélodie. Ok, iny a, C a sy G haingana be. Dia rehefa eo D, dia C, dia A. Ok. Dia manomboka amin'izay ilay hira. Dia rehefa manomboka ny tonony a, un, deux, a G majeur ity, G, D, D, G, un, deux, un, deux, D, D miaraka amina basse na F dièse, F dièse, A, D, F, na afaka atao ato ilay A iny raha iny no tianao kokoa, ok? Dia ny accord manaraka, E mineur 7, azafady. E, B, D, G. Ity D ity mahatonga anazy mineur 7. Un, deux, le hoe anambitamby aminao. Dia rehefa eo D mineur, D mineur 7. Ok. D, A, C, F. Indray mandeha. Dia rehefa eo mankany amin'ny G7. Eo ilay hoe. Anambitamby aminao. Ok. Rehefa tapitra ilay D mineur 7 iny, dia tanana droite reto A sy C reto alefa B sy D. Ok. Dia ilay F tazomina. Dia ny tanana gauche Mitendry G dia lasa G7, G B D 7 ok. Dia eto eo amin'ilay matokisa C majeur 7 efa hitantsika ity fa ambanimbany kokoa ny fitendrena azy. C B E G, ilay B mahatonga anazy majeur 7. Matokisa B mineur 7, D A sy B miara-tendrena dia D F dièse. A mineur 7, A, G, C, E. Ok. Dia rehefa avy eo le fa tsy hiova, le A aty fa maka ato amin'ny D, dia ny tanana droite mijanona eo ihany dia lasa C miaraka amina basse-na D. C majeur zao C, G, C, E fa atao basse-na D. Ok. Dia D. Zay. Izany hoe. Sombinaiko fa tsy hiova hatramin'izao. G majeur. Dia eto G A B dia rehefa eo A mineur 7 A G C E dia rehefa eo D majeur D A D F dièse. Ok? Izany hoe Afaka asiana D E koa alohan'ny mankany amin'ny D majeur zany e. D majeur. Dia miverina indray. Dia rehefa mitendry an'ilay D majeur fahandroany ianao afaka atao ambanimbany kokoa fa tsy mankaty. Hatezerako ombeny ombeny. Sady. Dia E mineur 7 indray. G B D ny tanana droite. Dia eo amin'ilay hoe nankararirary fo, miverina eto indray D mineur 7. Dia rehefa eo G7. Dia eto eo amin'ilay aza raisinao ireny, C majeur 7 ilay izy fa miakatra octave zareo. Teo zao izy taty na ato ok fa zao izy aty ok dia ohatran'izao ny fitendrena anazy eo zao tsika zao C majeur 7 ok C B E G fa tendrena ohatran'izao iny aloha no tendrena C B E dia rehefa eo ampiana G Dia rehefa avy eo B miaraka amina basse-na, G miaraka amina basse-na B, izany hoe tsy B mineur 7 fa G miaraka amina basse-na B satria tsisy F dièse. Dia ohatran'izay koa. Dia izay vao tendrena ilay G, ok? B, D, G ny tanana droite. Dia rehefa avy eo A mineur 7, A, G, C, E, ok? Dia C miaraka amina basse na D, ok, efa hitantsika daholo ireto accord ireto fa somary ambonimbony fotsiny. D G majeur. Ok. Iny raha miaraka amin'ilay tononkira. Aza raisina ireny ankivalona avokoa. Zay, G majeur. Dia manomboka amin'izay ny fiverenana. B, C, D, G. G, dia zay vao dia zay vao D majeur, ok? D, D, F dièse, A, zany hoe Ianao irery, ok? No nilaiko. C majeur, C, C, E, G. Ianao ilay nofinidy, ok? G majeur, G, B, D, G, ok? Afaka atao ambony iny raha tianao, raha izay no tianao kokoa. Ianao irery no nilaiko, Ianao ilay nofinidy. Ok, izay tianao, rehefa mitendry an'ilay accord fotsiny ianao dia efa mety. Izany hoe D indroa, dia avy eo C majeur indroa, dia D majeur. Ok, kapohana. Dia miverina indray iny. Ahy andamina ny saiko. C majeur. Dia eto, alohan'ny mankany amin'ny G ianao, le C ity asiana basse na D. Diamondra sarobidy. Ok. G majeur, G, B, D, G. Zay. Dia eo amin'ilay ampahan'ilay refrain, Eo amin'ilay ampahan'ilay refrain faharoa, A mineur 7 ny anombohana azy. Ok, A, C, E, G. Misy ny adalako. D7 miaraka amina basse na C. C, dia rehefa eo C sy D, F dièse, A. Dia rehefa eo accord vaovao. B7. B A sy B dia rehefa avy eo D dièse F dièse. Ok. Olombelona tokoa. E mineur 7, E B D G. Dia eto indray le passage le ohatran'izao. Iny efa hitantsika iny. C majeur 7, un K Ré, G miaraka amina basse na B, dia rehefa avy eo A mineur 7 mba ho fafako dia ovako C miaraka amina basse na D, efa hitantsika daholo hoe D, G, C, G, C, E, zava-tsoa, G majeur. Dia rehefa tapitra izay an, misy solo izay amin'ilay hira, dia ilay solo mampiasa accord miara- mitovy amin'ny tonony voalohany ihany. Dia rehefa mandeha ny tonony fahatelo sy fahefatra miverina mankany amin'ny refrain, refrain mitovy amin'ny taloha ihany, Dia rehefa mamarana an'ilay hira izy an, ohatran'izao ny ataony. C majeur 7. Efa hitantsika iny, dia rehefa eo G miaraka amina basse na B. Dia rehefa eo A mineur 7. Dia misy mélodie mitovy amin'ilay tamin'ny intro. E bémol majeur 7, dia rehefa eo D7 sus 2 efa hitantsika, sus 4 azafady efa hitantsika ity, D, G, A, C, dia D, na tsy asiana an'ilay D ato, dia G majeur. Dia izay ilay hira iray manontolo. Eny ary aloha fa dia mazotoa e.